dia mbola faly miaraka amintsika ao anatin'izao fampaherezana fo izao. Milohana zavatra rehetra dia hivavaka isika. Jehovah-Andriamanitra ray tsy mitsahatra ny misaotra mitera ary mankalaza ny anaranao izahay noho ny fitantananao anay sy ny fiarovanao anay ka mahatonga anay namany ny ateraka indray ao anatin'izao fiainam-baovao ny taona 2024 zao, ary betsaka ny zavatra nasehonao taminay mba hatsapahanay ny tombam-bidin'ny fahaterahana. Atoko sy mino izay fa nyfanaina masina dia alokatra mandrakariva ny saina mampananay mba hatakaranay sitraponao. Dia jereo ny olonao tsiraray avy mamalia vavaka ary sokafony masom-panahinay mba hatonga anay ho mpiaino mpakatony teny. Dia mitenena Jehovah fa meno mpanomponao amin'ny anaranao Jesosy, amen. Faly miarabantsika amin'ny anaran'i Jesosy, manonona ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra ho amintsika mandrakariva. Resakitsika na tamin'iny taona iny ny fanomanana nidirantsika amin'izao taona vaovao zao, ary ny zavatra nyresahantsika dia ny fahaterahanam-baovao izay nazavaintsika tamin'ny tantaran'ny zanak'Israely izay nisongadinany ny hafatra lehibe anankiroa milohany hahateraka ny zanak'Israely tamin'ny fiampitana ny ranomasina mena. Ny hafatra voalohany dia ny hafatra Jehovah hoe Jehovah hiady ho anareo fianareo kosa angina asaina mipetraka taka ny tsy manao ninonina ny zanak'Israely manoloana ny ady mafy izay natrehany milohany ny ampitany ranomasina mena izay nilazaintsika hoe mariky ny fahaterahanam-baovao, fa apetraka amin'i Jehovah ny ady rehetra. Ary izay le fahanginana izay dia midika fanekena tsy misy fepetra ny sitrapon'Andriamanitra. Izay ny lafiny anankiray nazavaintsika. Afaka tamin'ny taona 2023 tsika miditra amin'ny taona 2024 dia namany ny fahaterahanam-baovao koa izay mivalilany izay rehetra momba ny taona 2023 sy ny tany aloha rehetra, fa miatrika taona vaovao isika. Ary ny fanindra an-dalana tamin'izay raha ny tantara nisy teto amin'ny firenena ny mandat teo aloha tapitra. Miditra teo amin'ny taona 2024 tsika miditra amin'ny mandat vaovao mivalilany koa le mandat dimy, marika mbola fahaterahana indray zany. Fa zany tsy tongatonga ho azy, fa misy zavatra tian'Andriamanitra ampitaina amintsika raha dika amin'ny teny tsotra raha ny tantaran'ny zanak'Israely. Ny fahaterahanam-baovao dia fanekena hiala tamin'ny toerana nisy taloha ho any amin'ny toeram-baovao izay vao omanin'Andriamanitra. Miala amin'ny tany Egypta dia tonga any amin'ny tany Kanana, izay le toeram-baovao, kanefa misy lalana tsy maintsy izorana para-pahatonga any amin'ny tany Kanana. Izay lalana mandra-pahatonga any amin'ny tany Kanana izay le fivoarana, fandrosoana. Kanefa tsy vitany hoe voatafala ao amin'ny tany Egypta akory dia tonga dia mandroso be, fa misy fanamboarana izay mitomboka hatramin'ny fahaterahana, misedra zavatsarotra volavolaina mba hiatrika fiainana ary zavatra mampitaintaina zany. Dia torak'izany miditra amin'ny taona 2024 tsika dia ny zavatra tonga voalohany ao an-tsaina hoe anahoana indray ty taona 2024 ty. Mety misy fanantenanao, mety misy fitaintainanao, mety misy fanahinao. Hiatsara ve ny fiainana sa hiaratsy? Fa io miankina amin'ny toe-panahin'ny olona tsiraray avy. Zay zavatra hitranga aminy, fa ny zavatra azo antoka ho sika dia tsy afaka. Ny zavatsarotra tsy maintsy andalovana fa fanamboaran'Andriamanitra io. Matetika anakamaroan'ny olona rehefa mitady fandrosoana izay dia tiany ho androany dia androany no tonga izay fandrosoana izay, fa ny fandrosoana tsy azo raha tsy manam-paharetana. Amin'Andriamanitra tsy misy mirakla zany hoe tapitapiko dia
mahantra tonga de tonga manan-karena, tapitapika ao de miala amin'ny fahasairanana de tonga amin'ny fiadanana, fa taizana tsikelikely araky ny tenin'i Jesosy hoe zay matoky amin'ny kely no tendreny no mpanapaky ny be, tsy resaka fananana fotsiny fa fiainana fandrosoana tsikelikely. Ary mandra-patonga ny fidirana ao amin'ny tany Kanana zay tandindony ny fandraisana fanapahan-kevitra hiala eto amin'ity zao tontolo zao ity ho any amin'ny fiainana mandrakizay. Tsy mora io lalana talovana io, miala amin'ny tany Egypta andeha amin'ny tany Kanana, tsy mora. Miala amin'ny taona 2023 mamakivaky ny taona 2024 tsy mora. Miala tamin'ny mandat 10 taona hiditra amin'ny mandat vaovao nanomboka amin'ity taona 2024 ity tsy mora. Tsy tonga de 2024 de mahita fandrosoana mivaingana, fa mila faharetana, mila fiaraha-mientana, mila firaisapo, mila firaisan-tsaina ao anatin'izay rehetrarehetra zay, ary manaiky ny toe-javatra mitranga rehetra mba hanefy, mba homendrika le tena fandrosoana zay fa homanin'Andriamanitra. Zay fateraham-baovao zay de azoko oharina amin'ny fomba fiainantsika andavanandro. Manahoana moa zany olona teraky indray zay? Raha ny soratra masina de hoe araky ny resaka ny fanaovany Jesosy Kristy tamin'ny Nikodemosy hoe tsy maintsy ateraky indray ny olona. De nametraka fanontaniana Nikodemosy tamin'izay vanim-potoana hoe atao ahoana ny fiditra ny kibon-dreniny indray? De zay le zava-panahy, fa le toe-panahy tokony ananana de toe-panahy ny zaza volavolainao kibo materaky indray taka ny zaza tsy mbola manana ny lasany, fa miditra amin'ny fiainam-baovao. Ho an'ny vehivavy anankiray zay ngamba ny ohatra mety atakaratsika azy, mitondra vokany zanany ao kibo mandritra ny 9 volana, de iny zaza volavolaina ao kibo iny hafa mihitsy ny fiainany, tsy taka ny fiainantsika amin'izao vanim-potoana zao. Fa ao kibo ao izy mandra-pateraka azy de milomano ao anaty rano ao anatin'ny kibo ao, ary mentehitra fotsiny izy ny amin'ny sakafo zay hoan'ny reniny mba havelona azy zay. Ny fiainany ray manontolo zany de fiainana ao anaty rano, fa rehefa tonga ny vanim-potoana ny ahatonga n'lay zaza ao ateraka de araky ny fantatritsika ny vehivavy be voka de mandeha ranon-doha anositsika, misy rano mivoaka, miala le rano nilomanosany zaza de mivoaka avy eo le zaza, tsy ranontsony no mitady azy avy eo, fa rivotra manomboka miaina ety amin'ity zao tontolo zao ity. Zay le zaza nateraky indray, rehefa miaina ety amin'ity zao tontolo zao ity izy na de tsy mbola mahatsapa an'izany fiainana mahazatra atsika zay ary iny zaza iny tsy maintsy taitra izy na de tsy mahatsiaro tena azy. Ary matetika ny ankamaroan'ny zaza nateraka misy fahatairana voajanahary ao anatiny eo, satria miaina tao anaty rano manjary miaina ao anatin'ny rivotra indray, de voateraka le zaza. Ny zavatra voalohany atao de mitomany. Inona ny antony mampitomany azy? Taitra izy fa zavatra mbola tsy niainana hatramin'izay no miandry azy, na de mbola tsy afaka mandinika an'izany ary izy de mitomany. Ary zay tomany zay tandindo ny fanahina hoe manahoana ty fiainako ty, niala tam'le toerana misy azy zay nahazatra azy, kanefa voatery tsy maintsy hiaina amin'ny rivotra am'izay. Ary izy manomboka miaina iny am'izay tsy mahavita tena izy, fa mivoaka avany izy de miboridana, tsy mahavita mitady akanjo hotafiana izy, tsy mahavita mitady sakafo hohanina izy, tsy mahavita mitady rano hosotrony izy, fa miankina am'le reniny avokoa, mikarakara n'izany rehetrarehetra zany. De toraka zany keo io fahaterahana io, le fitomanan'le zaza de taka ny fanahina hoe inona ny zavatra hitranga, fa fiainana mbola tsy nandalovako ty. Ary zay toe-panahy zay no andrasan'Andriamanitra amintsika, araky ny tenenitsika hoe ho ateraky indray tsika miditra amin'ny taona 2024
miditra amin'ny manda vaovao dia inona no azo atao? Tsisy zavatra azo sika atao fa tsy mifiankinana am'le raha zazana teraka zany de miankina amindreny zay mahafantatra ny zavatra tokony miandry azy hoe mila mitafy izy, mila kolokoloana izy, mila mena sakafo nono izy, mila tambatambazana izy. Ary tsy vitany hoe indray mandeha iny hoe vao teraka le zaza de tonga de sambatra be, fa mila fitaizana ikolokolo azy a mba hanana fiainatsambatra ao arina. Ary zay toetsain'izay koa no andrasan'Andriamanitra amintsika. Ny fiankinana tahaka ny zaza nateraka anankiray miditra amin'ny fiainam-baovao, tsisy zavatra azo atao fa tsy miankina am'le ray aman-dreny. Ary iza no ray aman-drenitsika? De Andriamanitra. Ary zay mahamarina an'le hoe Jehova hiado anareo fa ianareo kosa angina, satria 2024 mbola tsy nandalovantsika io. Miditra fiampitanany ranomasina mena zay miandry any tsy mbola fantatra, mandaha vaovao tsy afaka haminany mihitsy inona ny zavatra hitranga, ho sosa ho ratsy, firy ny cyclone nandalo, firy ny loza mananotanina, tsy fantatra zay zavatra hitranga rehetrarehetra. Fa ny fiainantsika raha ny fiainana tsy hoe hijery fotsiny amin'ny Madagasikara fa mifampiankina avokoa ny fiainam-pirenena rehetra manerana an'izao tontolo zao. Raha vao misy krizy any amin'ny firenena dehibe de misy fiantraikany aty amin'ny firenena madinika zany tsy misy mahalala, kanefa tsy maintsy andalovana fa tsika miaraka amin'Andriamanitra de manoloana an'izay toe-javatra sarotra andalovan'izay ny zavatra lehibe indrindra andrasan'Andriamanitra amintsika, satria fiainana mbola tsy niainantsika de ny fiankinana tanteraka aminy tahaka ny zaza vao nateraka, misy fahatairana ho inona ny zavatra hitranga, tahaka an'lay zaza ny lomano tao anaty rano kanefa de tsy miaina ao anatin'ny rano intsony izy rehefa nateraka fa miaina ao amin'ny rivotra. Ary raha tsy misy mitaiza azy de tsy fantany zay zavatra tanterahany. Ary zay ny olona ateraka indray miaraka amin'Andriamanitra. Ary zay ny tokony ho fiainantsika. Raha fitinina amin'ny teny tokana zany de tsotra fiankinan-doha, tsy misy fepetra amin'ny fomba fitantanan'Andriamanitra atsika ny amin'io fiainam-baovao zay hatrehantsika io. Kanefa tsy tahaka ny zaza tena ateraka, tsy nanana ny lasana ankizy, tsy nanana fahatsiarovana izy, olona mbola tsy afaka mieritreritra izy, fa vao manomboka ateraka ety amin'ity zao tontolo zao ty, eo izy vao manomboka miaina ny fiainana, mitombo ho lehibe. Fa eo amin'ny sehatra ara-panandray de zao misy afatra, misy safidy tsy maintsy raisina, manaiky ho ateraka ao amin'Andriamanitra ve averiny indray mandeha mba tsy atehitra amin'ny herin'ny tena, fa naiky lay safidin'Andriamanitra zay mahafantatra, zay mahasoa atsika. Ary zay ny toe-javatra mitranga ange, satria tsy takona fenina fa ho atsika zay nanaraka ny fampaherezana de fa nanomana atsika mandrakariva ho amin'izay fahaterahan'izay Andriamanitra araka ny resantsika hoe tahaka ny zanak'Israely niampita ny ranomasina mena. Mbola ho jerevantsika moa zany rehetrarehetra zany, fa tsy maintsy jerevantsika hoe fiainana manahoana no atrehantsika zao mba hisotomantsika lesona milohany hatakaratsika ny zava-panahy miala tamin'ny taona 2023 miditra amin'ny taona 2024. Fahaterahany zany mandaha 5 lasa teo aloha, miditra ny 5 taona vaovao naman'ny fahaterahany zany. Ny toe-panahy tokony atao tsy mandeha amin'ny herin'ny tena fa miankina amin'le ray nanany eritreriny ny olona, ary manany safidiny amin'ny fomba haterahany. Misy safidy ratsy tsy manaiky ny sitrapon'Andriamanitra zay azo antoka, fa raha zay ny lalana ataon'ny olona tsy fantany zay tsy maintsy efarany de tonga am'le tena eny ny mpanao bolana hoe misy ny lalana iverin'ny olona fa azao mpiainana ozy kanjo lalana mivarina any amin'ny fahafatesana. Fa ny zavatra andrasan'Andriamanitra amintsika de ny ahatanterahantsika ny teniny hoe apetrao amiko fanahina reo rehetra de zany mandamina ny lalanao.
kanefa na izanona tsy zany amin'ny maha-olombelona atsika de olona ny saintsika tadiditsika ny lasa tadiditsika ny fiainantsika teo aloha ary samy mana ny eritreriny zay fantany fa haso ny fiainany de zay no andraisan'ny olona fanapahan-kevitra vokatry ny tsy fantiniana soratra masina hoe zao ny fomba tiako mba hidirana ny fiainam-baovao de manjary tsy miantsony ny sitrapon'Andriamanitra fa lasa ohatra ny fahavetavetany le tenin'Andriamanitra zay manoro lalana azy kanefa de nahititsika hoe na eo ary ny fandavan'ny olona tsisy masakana ny sitrapon'Andriamanitra raha ny toe-javatra nisy sy ny ainatsika satria eo am-pelatanan'Andriamanitra daholo ny fiainan'ny zanak'olombelona rehetra ary asehon'Andriamanitra isan'andro isan'andro zay tandindo ny fahateraram-baovao zay ary ny safidy zay raisin'ny olona hitatsika ka misafidy zay safidin'ny Israely tamin'izany saika ametraka ao mpanjaka de napetraka teo ny safidin'ny zanak'olombelona de nametraka azy Jehova de nanam-pirofo Jehova hoe tia ny mety fa le olona tsy mahataty an'izany fa mitady foana ny vahaolana andany sitrapon'Andriamanitra kanefa Andriamanitra ho sika ny mametraka mpanjaka izy ny manay sitraponjaka de zay sitrapon'Andriamanitra tsy maintsy tanteraka na fomba hoana na fomba hoana hipetrahan'ny mpanjaka ao tsy misy mpanjaka tafapetraka raha tsy avy amin'Andriamanitra tsy hiverenantsika tsony ny tenin'Andriamanitra rehetra zay nitaizanantsika mba hanaiky ny sitrapon'Andriamanitra ary de maro ny tenin'Andriamanitra tonga araka ny resahantsika tamin'ny fampaherezana farany fa tsy mandainga eo Andriamanitra eo ary ho an'izay nanaraka ny fampaherezana de nahafantatra tsara inona ny zavatra hitranga amin'ity taona 2024 ity na ny fametrahana mpanjaka fotsiny azy fa tsy mandainga mihitsy ny soratra masina ary zay indrindra ho an'ny olona nateraka indray mahatonga ny teny fampaherezana anankiray ity de ny Jeremia 7 zay iainantsika amin'izao vanim-potoana zao sy tompony hifaharatsika Andriamanitra mizaha toetratsika manoloana ny sitrapony fa zay ny sitrapon'Andriamanitra ninona ny eritreritry ny olona de zay sitrak'Andriamanitra ny tanterahany Jeremia 7:5 hoe de omeko mpitondra araka ny sitrapoko ianareo zay hitondra anareo amin'ny fahalalana sy ny fahendrena zay nahatonga atsika hoe navela kely tsika aloha andinika inona ny zavatra nitranga inona ny tenin'Andriamanitra efa azo manahoana ny fahataterahan'izay de manindry amin'izay Jehova zao hoe nameko omeko mpitondra araka ny sitrapoko ianareo de tsindritsika tsara le tenin'i Jehova mpitondra araka ny sitrapon'Andriamanitra fa tsy mpitondra araka ny sitrapontsika fa inona ny tanjona kendren'Andriamanitra ozy hitondra anareo amin'ny fahalalana sy ny fahendrena ka raha mandinika tsara an'izay tsika tsy le mpitondra no ampianatra atsika ny fahendrena sombony fotsiny no azo ny tanterahany tsy le mpitondra no ampianatra atsika ny fahalalana fa Andriamanitra mihitsy amin'ny alalany fizahany toetra atsika hoe manaiky zay sitrapon'Andriamanitra zay ve tsika fa tsy misy zavatra tanteraka fa tsy ny sitrapon'Andriamanitra fa mivanim-potoana anaikitsika anaiky ny sitrapon'Andriamanitra de zay tsika no ateraka indray ary rehefa manaiky ny sitrapon'Andriamanitra de zay tsika no mizotra ny lalan'ny fahendrena sy ny fahalalana zay no ahafahantsika mivoatra satria ahoana ozy ny bokin'ny obolana toko voalohany ingeny tsy tongatonga ho azy keo io fahendrena sy fahalalana io vao ny bokin'ny obolana toko voalohany de raha isika hatramin'ny 15 hatramin'ny 15 hoe ahalalana fahendrena sy fananarana ry afantarina ny tenin'ny fahalalana azahoana fananarana mampahendry de famarinana sy ratiny ary fahitsiana anomeza-pahendrena ho an'ny kely saina ary fahalalana sy fisainana mazava ho an'ny zatovo aoka ny endry iaino ozy ka hitompo saina ary aoka no hanapana ahazo fitariana tsara ahafantarina obolana sy fanoharina ary ny tenin'ny endry sy ny teny sarim-pantarina taony de fitininy amin'ny 17 fa ny fatahorana an' Jehova ny fendo ampalalana fa ny adala ozy manamavo ny fahendrena sy ny famaizana raha dika amin'ny teny tsotra zany de io fatahorana an' Jehova io no
mahatonga atsika hahazo fahalalana sy fahendrena. Ary inona le fatahorana an' Jehova de mifankataovana ny teniny sy ny sitrapony, tsy miady varotra amin'izany na tsy mifanaraka amin'saintsika azy amin'ny ovan'ny mpotona maharesy lahatra atsika io ny amin'ny fitantanan'i Jehova tonga amintsika ny fahendrena sy ny fahalalana, ary zay ny lalany ahafahantsika mandroso mandrakariva. Tsy misy zavatra tongatonga ho azy aty amin'ity zao tontolo zao ty sy ny fiainantsika andavanandro avy amin'Andriamanitra avokoa, fa fanontaniana mipetraka roviana isika vao mety anaiky izay sitrapon'Andriamanitra izay. Raha tsy tonga ao amintsika ny fatahorana an' Jehova, tsy anaiky ny sitrapon'Andriamanitra tsika, fa amin'ny vanim-potoana manaiky ny sitrapon'Andriamanitra isika, mitombo fahalalana, mitombo fahendrena, ary zay ny tanjona tiana ampiarina eo anivon'ny mpivavaka, eo anivon'ny firenena, anaiky ny sitrapon'Andriamanitra mandrakariva zay tsy azo edikevitra fa tsy maintsy tanteraka. Ary amin'izay vanim-potoana izay de marina foana le teny hoe sambatra firenena zay manana an' Jehova ho tokony matahotra an' Jehova. De mantoko sy mino fa anokatra ny saina mampalahintsika io Andriamanitra io mandritra nyity taona 2024 ty, satria tsy afaka tsika hijery lavitra aloha fa miditra amin'izao fahateranam-baovao mba firenena nateraky indray, mba isam-batan'olona nateraky indray, mba mpivavaka nateraky indray manana tahotra an' Jehova, manaiky ny ampianaran'i Jehova mba hitombo fahalalana sy fahendrena mandrakariva, ary zay ihany lalana fahatsika mandroso. Voninahitro n'Andriamanitra rery ihany fahakisika. Sotranao Jehova Andriamanitra ray, ny amin'ny teny nomenao teny tsotra kanefa manokatra no masom-panahinay Tompo, mba fahanay manaiky ny sitraponao, anananay tahotra anao mba hitombony fahendrena sy fahalalana ao anatinay. Mivavaka ao an'ity firenena ity mba tena firenena tsy mihatsara velatsy, tsy hatanteraka n'le teninao hoe ty firenena ty mananja amin'olona fa mifonikosa lavitra, fa tena firenena iaina ao anatin'ny fahamarinana. De matoky izay fa ny voninahitro de ho aseho anao, ary andresy lahatra mivaoka ianao, fa ny miaraka aminao de misy lalana mizotra ho any amin'ny fandrosoana mandrakariva. Misaotra ray ny anaranao Jesosy, amen. Nao velomantsika amin'ny anaran'i Jesosy, manonona ny fahasoavana sy ny fihedanan'ny Tompo amintsika mandrakariva.